Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alatsinainy faha 22 ny volana jolay 2024 amin'ny ora maraina hatramin'ny talata faha 23 ny volana jolay 2024 amin'ny ora maraina. Tsy misy filazana manokana mahakasika ny anondrano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, anorana mahalana ny andro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Vohemar. Lozabe ny ranomasina avo ny onja, 1.5 ka hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2.3 metatra kosa manakaiky ny tanjona Bobaomby. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, anorana miatoato any avaratr'i Toamasina, ho maina kosa any an-kafa. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora, lozabe ny ranomasina avo ny onja hanodidina ny 1.5 metatra. Manoratra ny taolany aro, andrahona tsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, avy ny onja 1.5 ka hatramin'ny 2 metatra. Taolany aro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hibaliaka hatrany ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, hahery indraindray, avy ny onja 1.5 ka hatramin'ny 2.5 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Ho any amorontsiraka andrefana kosa indray, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, hahery indraindray, avy ny onja 2 ka hatramin'ny 2.5 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina, avon'ny onja 4.5 ka hatramin'ny 1.2 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja ny ranomasina, avy ny onja hanodidina ny 4.5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, baliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo andrefana kosa ny tolakandro ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina, avy ny onja ho latsaky ny 4.5 metatra.